Bijouterie pantsoum vite vous l'amène. Mais vartas manabocha faravaka vous la fout si vous l'amène. Ça a zo andrit. Manatuna omni galerie 9 tsarlalan, box 8, na building complexe un pi flou. Azamatawaj, vite vite rutasio de avak, aluna foutsoum. Tsmilam kouska beintsoum. Tino mouramadioun lam. Manchasa tsmani batana nan voutsavoum S23. Matezatol la manul chanau i rewenta na azoant ka si mouren jinja wamn. Tolondule, galvabak, tuil siam, am ni luk se refizet siava no az. Matezatol, wamn ni fanurena na maharcha si matez am ni viden tenan rar. Libi, mon détergent préféré. Libi nettoie. Libi vous présente le Jite. Mes linges sentent très bon. Détergent Libi, green and healthy home. Valam be fultona nyocha vieno? Nanijne no vaksin miaram coronavirus? Azam salasalaj! Manatuna vechani rotuirana votukana novana vaksin? Aniam farcha si distrika misiano? Nambulet sinsuracha naranaz? Ntunja karapanunj? Tungava vatungtsuano snyankuna no? Arin mandidna non favitano vaksin? Vaksin maum si azwant konya pesena eton firenetik? Glisse! Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous, Schwarzkopf. Un café ni biscuit potata et au panara un ami le Jite. Essaye vite les goûts potato et spicy. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Potata. Madula landa va miara kam l'arc. Cool. L'arc ça fouille. L'arc, manul chavanon ni le Jite. Sanjay Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Afi falina tum klasi tum kuvavnu ar suko tu kachano mizo takari vani sabut si rai revolua ni bulana zanuar ton aru amru pulsi ru aribu izau. Afi falina yan kyunu itun jakuni fiara bani kipani lo jite anau. Amni izau fa charana ni ton avavau izau. Pa umbiazana si ton azina chane nenu irari ne kipa wam tseki asara rai avi. Injeto vechani romatu ambavau nisunga dunawani anjoan kusa. Nanao dia eto dia ny lasa sy tombana ho an'ny hoavy ny amin'ireo vinakasa napetraka ny filoha andrandray ny tsirairay ny atanteraka izany. Zara raha misy tanteraka ireo fepetra napetraka ho fankalazana ny fetin'ny faran'ny taona ho fisoroana ny COVID-19 ho maly. Tafiakatra ho 40 no lafo tao anatin'ny herinandro. Miisa 5,800 sy 700 arivo kosa ireo tranga vaovao ny COVID-19. Mbola tsy voavany olan'ny jiro sy ny rano eto Antananarivo sy ny manodidina. Ao ihany ny fotodrafitrasa saingy tsy mahavaly ny filamponina izany. Hatrany mbaritra maro no nahatrarana sakafo landaty izay mbola amidy tao Tomasina no raisina avy hatrany ny fepetra mifanaraka amin'izany. Isan'ireo matoam-baovao arahinao ato anatin'ny le Jite ireo voalaza teo ambonin'ireo fandao idirantsika sahady ary ny alahina. Efa mahakasika ny lahateny filoha andro rajoelona avy hatrany no isantarantsika ny fampalalam-baovao an'ity takariva ity. Ankoatra ny firarintsoa nahatrarana ny taona vaovao 2020 an'ny vahoaka malagasy rehetra, anitan'isa ireo zava-bita nandritra ny taona 2020 sy ireo vinakasa atao amin'ny taona 2020 ity, ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra ny lahateny nataony omaly. Efa anisan'ny tena nandrandray ny tsirairay ihany koa ny teny fampanantenana nataony ametrahana vaaolana maharitra amin'ireo olana maro samihafa sedrainy malagasy rehetra amin'izao fotoana fa indrindra ny atanteraka izany. Aina Rabarsosy Ianjara Kotsinorainy no mitatitra amin'izay amintsika. Ry malagasy mpiraitan-drazana, amin'ny fofin'ny fitiavana no itsidihako ny tokantrano tsirairay avy amin'izao andro faran'ny taona fa 13 desambra izao. Toy ny efa fanaony isan-taona, nanao teny fampanantenana marobe ho amin'ny fivoaran'i Madagasikara indray ny filoha Andry Rajoelina omaly. Nametraka vahaolana amin'ireo olana marobe setrain'ny malagasy amin'izao fotoana ihany koa.
Nandritra ny lahateny nitondrany firarintsoa ny vahoaka malagasy na tratrarana ny taona vaovao 2020 sy 2020 sy ny teny fampiononana ho an'ireo rehetra niaramboina tamin'ny taondasa 2020 sy 2020 iny. Nitondrany vahaolana voalohany ny fomba hiatrehana ny valanaretina COVID-19. Nambarany fa mila miomana amin'ny fisedrana ny andian'ny fahatelo na ny troisième vague mihitsy isika manoloana ny forongatra ity valanaretina ity eto amin'ny firenena ankehitriny. Manoloana ny aretimandoza COVID-19 tamin'n'ity taona ity dia nanao ny ezaka lehibe isika tamin'ny famerenana amin'nyloaniny ny fiainam-pirenena. Ary niverina tsikelikely izany tamin'ny sehatra mpiariana samihafa teto amintsika. Naombono izany ny paikadiny antsika hiadiana tamin'n'ity valanaretina ity. Isika eto Madagasikara dia mila miomana amin'ny fiatrehana ny andian'ny fahatelo na ny troisième vague. Koa manentana antsika rehetra hitandrona sy hanaja ny fepetra ara-pahasalamana fa mbola eny anivon'ny fiarahamonina ny tsy mikaretina satria tokoa mantsy lay tokana sy sarobidy ny aina ary ny fahasalamana no voalohakarena. Ny fatokavan-tsaina sy ny fitandremany tsirairay avy ihany no afahantsika miaro ny rehetra. Nandraindray ny malagasy rehetra nandritra ny lahateny ny filoha-joelina omaly alina ihany koa ny hitondrany vahaolana maharitra mahakasika ny fahatapahany herinaratra matetika saika manerana ny faritra sy ny olona ny tsy fisin-drano izay tena mampikaikaika ny vahoaka amin'izao fotoana. Efa andalam-panamboarana hoy izy ireo fitaovana rehetra na tonga ny olana ary efa misy fotodrafitrasa vaovao ihany koa entina nampiana izany. Mila ezaka manokana hatrany anefa ny fitantanana ny jirama. Manainga ny mpitantana ny orinasa rehetra hiary hitondra vahaolana. Na izany aza, anisany miteraka ny tsy fahampian'ny rano ihany koa ny fitombon'ny mponina eto an-tanàn-dehibe satria tsy ampitsony ny famokarana rano fisotro madio mifanaraka amin'ny filan'ny vahoaka. Tompoko lahy sy tompoko vavy, toa anareo dia fantatro ary tsapako fa mila ezaka manokana ny fitantanana ny jirama. Satria zoany sy atokantrano sy ny tsirairay avy tokoa ny misitraka hazavana sia herinaratra tsy tapaka arano sotro madio. Koa dia manainga ireo mpitantana sy ny mpiara-miasa rehetra ao amin'ity orinasa ity andray ny andraikitra hitondra vahaolana amany olana anatsara ny fomba fiasa mba hanomezana fahafapony malagasy. Iara-malala sy fantatra ihany koa nefa ny olana mikasika ny rano noho ny tsy fahampiny ny famokaran-drano ary eo ihany koa ny fahaterany ireo fantsona izay efa tena simba sy arafesina ny ankamarony satria dia efa tamin'ny andro ny EEM na ny eau électricité de Madagascar izay napetraka tamin'ny taona 2020 sy 2700 sy arivo ireo fantsona rehetra eto an-drenivohitra sy ny toerana maro manerana ny nosy. Noho izany dia tsy maintsy hosoloana tanteraka ny ankamaroan'ny fantsona ary atombontsika amin'ity taona vaovao ity izany na ny eto Antananarivo na ny any amin'ireo tanàn-dehibe hafa ihany koa. Tsara nefa ny mampahafantatra fa noho ny fitombon'ny mponina an-tanàn-dehibe ihany koa dia tsy ampy intsony ny famokarana rano fisotro madio mifanaraka amin'ny filain'ny vahoaka. Ny eto Antananarivo ohatra dia telo hetsy metatra toratelo na 300,000 m³ ny rano ilain'ny mponina isan'andro isan'andro nefa dia 6 alina sy iray hetsy metatra toratelo na 190,000 m³ fotsiny no vokarintsika atreto. Ametrahana fantsina goavana ihany koa any atsimo afahany ireo mponina kere misitraka rano fisotro madio sy entin'izy ireo miady amin'ny tsy fanjarin-tsakafo. Fa nisany nisongadina tamin'ireo vinanasa sy fotodrafitrasa ho tanterahina amin'ity taona 2020 sy 2020 ity ihany koa ny fananganana autoroute voalohany eto Madagasikara hoy ny filoha izay mitohy an'Antananarivo sy Toamasina mirefy 5,000 km² eo eo. Notsindriny ihany koa fa efa natomboka ka tsy maintsy ho tanterahana ny tetikasa teleferika satria hitondra vanavaozana lehibe amin'ny fitanteram-bahoaka eto an-drenivohitra izany. Irariana tokoa ny ahatanteraka izay rehetra voalaza ny filoha izay satria mbola marobe hatreto amin'ireo fampanantenana ataon'ny mpitondra no tsy tanteraka akory. Eto dia
Mrahto na vovo, ruam ropu suariv, yoamban fasuavana, sin fitatanana, arm fiaruvana de mantra, one setukachan, sin malagastre yavi, nitenako. Masna tandrazana, soja tukla, makasita katukvavi. And they vat canem niva vauaku ni fankalazan and farantona kusa in jaisik. Atao anatin'ny orana no nankalazaina ny fetin'ny farantaona sy nandraisana ny etana vavao 28/7 feno olona trano teny an-tanin'arenina tsy voajany lamina ara-pasalamana zarara nisy aro nanao arovava ireo olona hita teny rehetra teny ary tsisy voaja ihany koa ny elanelana nahitana toeram-pilanonana ny karakara fety ihany koa omaly atao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pasalamana fanajajiana iarahana amin'ny feno ajariana sy daholo firakotiniana arahoara Amnisy vora alina latsaka fahefany amin'izao fotoana ety an-tanin'arenina ety maro be ireo olona tonga mijery jiro miandry ny taombavao izy ireo araka ny fanazavana nomen'izy ireo tsy manakana azy ireo ny orana izay mikiza dia mikiza tokoa ao ireo maka alikalika ao kosa nefa no mandendeha amin'ny orana misy ny tsy mitondra elo Fomba iray nanamariana ny fetin'ny farantaona ny fandehanana tety an-toerana manaharotra ny fianakaviana mitondra ny ankizy tsy natao anakana ny fandehanana tety ny fiavian'ny orana. Ny programanay izao manalanalazo kely ety an-taninareny izay dia rehefa avy eo izay mody rehefa tonga mipaika amin'ny 15 ala dia fampiarahaba dia mody amin'izay dia any an-tanàna indray manao misimisy. Efa programa vita le izy dia tsy nanakana ilay orana fa natao amin'ilay anina dia nisy ary ny orana e raha ny ety izao raha ny ety amin'ny manodidina ety izao tsy izy tsony ilay elanelana iray metatra a kasy bosy ohatra nefa midikidina daholo a za zao anisan'ilay tsy manao fa ny anahy lasaka teriny efa ny orana Mody fa misy zazakely. Mamakamaka sary amin'ilay mijerijery fotsiny. Izay ve nareo vao nakaty? Izay vao nakaty androany. Fa nisotra. Avy any depenaka izay no nakaty. Mba mitonga ankizy mandehandeha fotsiny fa tsy dia programa fa ilay ankizy ny ampifaliana. Dia izay ve nareo vao nety? Fa taty tamin'ny herintaona ka. Andeha hody fa hainao iamba mitonga ankizy kely no orana koa avy. Ny tsy de voyage aloha ilay izy e satria ankamaroany tsy de misy manao kasy bosy tsony mitohy an-trano kosa ny asa fitadiavana ho an'ireo mpivarotra saingy tsy araka ny nantenaina noho ny fisian'ny orana hoy izy ireo anjoany teto amin'ny farantaona ny tsena aloha tsy de misy amin'ilay nanorana ny antso tsotsa ny andavanandro rehetra anjoany izany nisy olona fa tsy de nalafo loatra amin'ilay resaka tsena satria noho n'ilay orana dia tsy maintsy entin'ny olona mody daholo ilay ankizy kely fa lehibe daholo sa nanaona nefa ny tsena tao anatin'izay misy ny jiro ay eo ihany izany mba hoe mividy ny olona fa tsy dia mitovy an'ilay andavana ny tsisy orana mety amin'ny firenao mandeha mody izay ve arakaraka ny tsena mba firarintsoana ho ary ho an'ny taona vaovao e Mirary soa izany mba mirary soa fety sambatra ho antsika rehetra izany ingany mba ho lasany te 2021 te daholo ny raha tsaraisa mba mitsara an'izay ny mpanjina ankoatra ny tety an-tanin'arenina nahitana lanonana ihany koa tany amin'ireo toerana voatokana anaovana izany misy ila anankiray mafinaritra be atoto dadakely ho antsika Tety amin'ny Le Bypass After Work izao, natao tsotra ny fety, tao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana tanteraka ihany koa. Le Bypass After Work dia mikatsaka trany a, ny anome fahafapoan'ny client, izany hoe isan'andro isaky ny weekend, dia misy foana kabary ato, dia maika moa fa fety ohatr'izao, dia izana foana ny manome fahafapo ho an'ny mpanjifa. Ho an'izay client rehetrarehetra atao amin'ny Le Bypass After Work etompoko anatin'ny valana retiny tsika amin'izao a inona ny fepetra manokana no raisina mahakasika an'izay hoe fikarakarana fety izay ya
araka ny tanareo zao ngamba dia tsy mihoatra ny zato akory sikato fa ny toerana atao malalaka pisy tanakiroa satria ny malagasy vao anatin'ny fahasairanana tanteraka dia nefa misy koa no noemba mila samyskele farantona sotra zany fandraisana antona vaovao dia izay natonga anay nanao an'izao fety zao a ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana tanteraka mihitsy tsy mihoatra ny zato zay firarintsoaro an'ny fandraisana ny taona vaovao mirasoa ny malagasy rehetrarehetra ny malagasy rehetrarehetra mihitsy tiako tenena io a dia korazo foana dia hotahin'ny tompo daholo tsika rehetrarehetra Vato no ny antsenanay ny taona vaovao 2020 sy 2020 malalaka ny toerana ary noferana horonjato ihany ny olona navondrona nozarena roa miavaka tsara ny olona tsy dia tena tonga fa izay tsy ny amitratsony dia miaravantsika tratra ny taona daholy aloha dia samy hotratra ny manaraka dia hitondra soantsika rehrerehtra ty taona ity a dia ny olona ireo hitanareo ireo izy ireo nanaraka amin'ny fenitra izay a nataonay zato aty zato any ambany a taty ambony a niezaky ny tsy nidina ny tany ambany tsy niezaky ny tsy niakatra fa dia samy naka ny elanelana sy ny momba ny fepetra napetraky ny fanjakana nahazo tombona tsy nahazo tombona fa le izy efa hoe natao dia tsy nihemitra ntsony manaraka manao metimety tsy nitsahatra ny rotsakamony orana raha hoan'ny tato andrenivohitra manokana ny alin'ny zoma efony sabotsy tazana nanaramaso sy ny sanany fitandrona ny filaminana ireo voatokana tamin'izany efa vavao mifanindrana amin'ndalana amin'izay hatrany saika nitovitovy avokoa ny firarintsoa nataon'ireo olona sendra ny fandraisam-peo ny lejite ho an'ity taona vavao 2020 sy 2020 ity dia ny afoana tanteraka nivalana aretina covid-19 mba hafa ny malagasy rehetra miaina anatin'ny filaminana makivaky ny taona fa eo ihany koa ny fampitsaharana ny adila politika misy eto amin'ny firenena fanandidiana mahakasika izay ary faly a tena faly miaraba vahoaka malagasy tratrany taona dia engane ho taona feno fifaliana dia samy hotahian'andriamanitra daholo tsika rehetra le fiainana moa zany rehefa me sarotra ihany e fa engane mba taona ho feo fahasalamana indrindraindrindra zany ho atsika ty taona ity dia feno fitiavana be koa raha rosoantsika rehetrarehetra zany tratra nyity taona vaovao ty a dia hitondra sosy fanambinana ho atsika ny taona vaovao a dia ho lasa ny 2020-21 iny ny loza sy ny ratsy ny aretina rehetrarehetra dia ho taona mahafinaritra be ny 2022 mirary filaminana mirary adam-pinaritra vahoaka malagasy noho nyizao fahatongavan'ny taona 2022 zao zany dia faly ny tenanay mirary soa ny vahoaka malagasy rehetra tsy vakivolo mba ho tonga amin'nytsingery taonany 2023 indray ia ary engana ity taona ity hitondra sosy fahombiazana antsika mianakavy a dia ny mpanao politika koa zany tsy dia hanakorotana vahoaka intsony fa mba hizaha fotsiny a zay mpitondra eo aloha mba hojerena ny ataony rahafa tsy mety ny ataony a tsy vidiana ntsony izy amin'ny taona manaraka e bonane ho an'ny vahoaka malagasy mahafinaritra be aloha le fety ie milamilamina amin'izao mangataka amin'andriamanitra mba ho tapitra amin'izay io covid-19 fo mba hiainana ampilaminana amin'izay dia mba hilamilamina koa ty raharaha politika ity mba hahafahatsika miaina ampilaminana amin'izay mirasoa ny vahoaka malagasy rehetra tsy vakivolo na tratra ny taona vaovao a dia mba ho feno fifaliana lalandava ny taona iainana lavitra ny tebiteby amin'ity taona ity zany rereko amin'ity firenentsika ity zany dia firenena mandrosa dia mbo aingana mbo samy anao kasibosy daholo satria la aretina miparitaka be mirarosoa antsika vahoaka malagasy rehetra mitoziana ho an'ny malagasy ity taona ity ary ho taona fahombiazana hifankatiantsika malagasy ny ratsy rehetra dia oka ho lasa faoka kosa losoa ny fanidiavantsika eto dia samy manompo an'andriamanitra izay ihany ny zavatra tsara indrindra amin'izao fiainan'izao
Efa saika ny sokatra avokoa ny fiangonana rehetra teto andrenivohitra ho an'ny androany fetin'ny taombavao. Betsaka ireo mpino no nisafidy ny sandatra ny taona vavao any amin'ny fiangonana. Tsy nanandiny afatra ho an'ny rehetra ihany koa ny filohan'ny FGKM amin'izao fisantarana ny taona vavao izao. Fanadidina mahakasika izay ary. Matetika ny andro ny taombavao tahaka izao no iombona ny mpianakavy sy fanaovan'ireo fety aman-danonana maro isan-karazany ho an'ny fianakaviana. Maro be anefa ireo olona nisafidiny ho any am-piangonana ho fanombohana ny taona na teo aza ny fameperana vokatry ny COVID-19. Efa fanao isan-taona ny tahaka izao hoy ireo sendranainy maraina teo. Any anay izany isan-taona mandratra amin'ny ainanay dia tsy maintsy mivavaka foana izay fiangonana loterana rehefa 1er janvier dia mandray mandray fanasantoko dia tsy maintsy zainy anay voalohany. Noa any satria ny zanako any amin'ny faritany dia za rery sy namako ny ao an-trano dia izay tsy mba manao fety izao tontolo izao fa izay mivavaka foana amin'ny voalohany amin'ny laharana amin'ny fiainanay izany. Nahatonga anay safidy ny andeha hivavaka ao amin'ny andro voalohany amin'ny taona dia eo moa ao anatao finoana hoe advantista ny tenanay dia eo koa mba hoe sabata voalohany amin'ity taona ity ny androandroany. Dia izay ny safidy ny menakavy kely ho aty am-piangonana ary efa fanaona isa-tsabata ilay izy. Ny tena mazava-dehibe azy dia manatanteraka ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny didy fahefatra ao amin'ny eksôdôsy toko faharoapolo andininy fahavaly hoe mahatserovany andro sabata eny mananesanao sy anaovanao nraranao fa sabata an'i Jehovah Andriamanitra eo ny andro fahafito. Dia izay nahatonga anay menakavy kely ny safidy ny aty am-piangonana. Na hoe eo ary ny fianakaviana ohatra anay manokana moa izany dia efa sabatista mitandrina ny sabata foana hatramin'izay dia ohatrany hoe raha ny amin'izao tolo izao raha nrakoatra ny sabata dia tsy dia misy lanjany aminay loatra amin'ny fety fa prioritaire foana ny sabata ny anay. Tsy nanadinny rehetra ihany koa ny filohan'ny FGKM irako Andriamahasoamy amin'izao taona 2020 izao. Ankoatra ny firarintsoa dia naniry ny fiovan'ny fitondrantenany tsirairay izy ao anatin'ny taona vavao. Ataona ny fiovana izao ka tokony ho hitantaratra eny amin'ny sambatan'olona ny asa vokatra izany ho hiatrany ny fanazavany. Fiarabana taombavao 2020. Riavina malala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ilay tsy miovao maly seneo ary mandrakizay no iarabanantsika nomen'Andriamanitra taona vaovao 2020 izao. Vaovao ny taona, olom-baovao amin'ny kristiana isika ka ho lasa ny zavatra taloha fa ho tonga vaovao isika araka ny Koritianina faharotoko fahadimy andiny fahafitombifolo. Fa tsy ho sanatria hoe ny taona ny vaovao nefa hisy janona ko tonta tontakely. Lasaina feno fahatoana, fahotana, faharatsiana, fetsy ratsy mpanambaka ny hafa na olo tsy vanona mpanararoatra ny fahatsorany sasany sy ny tsy fahalala ny namana na tonga olona fanehitrybe ny fianakaviana, ny firenena, ny fiangonana mba hiova ho saina vaovao feno fahamasinana, fahatsarana ka kolom-baovao fitahiana ho an'ny fianakaviana, ny firenena, ny fiangonana. Isan'ny antony nanantona ny mpinitrano fivavahana ihany koa ny fanahinany mety ho fepetra ny COVID-19. Aina hikatona ny fiangonana afaka fotoana fohy ka fanararaotra trany ny tahaka izao hoy ireo mpino sendranay ny maraina teo. Efa saika ny totina andavanandro avokoa ny ankamaroan'ny andro tsy fiasana amin'ity taona 2020 ity araka ny tetiandro. Hisitraka tombontsoa betsaka kokoa amin'izany ireo mpiasa sy mpianatra. Fety romonja dia ny fetin'ny asa sy ny fetim-pirenena ihany no tafiditra ao anatin'ny faran'ny herinandro araka ny tetiandro hatrany. Araoarin'ny antsipirianilay. Tafalatsaka andavanandro ny ankamaroan'ny andro tsy fiasana na ireo fety isan-karazany araka ny tetiandro ho an'ity taona 2020 ity. Ny 25 martsa izay fetin'ny mahery fo, fety manaraka ny taombaovao izao tafiditra ho andro talata. Ny 25 mai fetin'ny Assomption ihany koa dia andro alakamisy. Ny 15 aogositra izay andro natokana ho an'ny Assomption kosa alatsinainy ary ny voalohan'ny volana novambra izay natokana ho fetin'ny maty ny totona ho andro talata. Tafiditra ho andro alahady kosa ny voalohan'ny volana mai izay fetin'ny asa. Tahak'izay ihany koa ny 25 jona izay fetim-pirenena. Ny datin'ny 17 aprily no datin'ny paska. Ny 5 jona kosa no pentecôte ary ny alatsinainy manaraka ireo andro roa ireo dia mijanona ho andro tsy fiasana tahaka ny mahazatra isan-taona. Tafalatsaka ho alahady ihany koa ny andron'ny krismasy 25 desambra sy ny taombavao ho an'ity taona ity. Mbola hijanona ho 8 andro ihany koa
ny volana febroary amin'ity taona 2020 sy 2020 ity. Araka izao tety andro izao, ho afaka isitraka ireo fety aman-danonana maro isan-karazany avokoa, ny mpiasa sy ny mpianatra. Fandeha hivadika amin'ny vaovao mahakasika ny fivoaran'ny valan'aretina COVID-19 kosa indray isika. Misa efapolo no lavin'ny valan'aretina COVID-19 nandritra ny 5 desambra ka hatramin'ny datin'ny 13 desambra araka ny antontan'ny saboka isan-kerinandro. 2000 latsaka kely ihany koa no tahan'ny tranga vaovao voarakitra ao anatin'io fotoana io. Araka izao antontanisa izao hita ho mivoatra miaratsiatra any izay valan'aretina izay eto amintsika. Niakatra ho efapolo indray ny lavin'ny COVID-19 nandritra ny 5 desambra ka hatramin'ny 13 desambra. Miisa 57 sy 200 kosa ireo marary maneho tranga misy fahasarotana. Olona miisa 77 sy 200 sy arivo no sitrana soamantsara. Miisa 58 sy 700 sy arivo ny marary vaovao tamin'ireo olona miisa 78 sy 200 sy iray alina nanaovana fitiliana. Miisa 5,500 sy 2,000 izany izao ny totalin'ireo marary eto amintsika. Mijanona ho eto Analamangatra ny faritra ahitana marary be indrindra satria ny 20 sy 100 sy arivo amin'ireo marary dia eto Analamanga avokoa. Aovaky nakaratra kosa ny 20% ary ao atsimandrefana ny 5/80 raha ao ato matsiatra ny 1/80. Ireo faritra efatra ireo izao no manana marary be indrindra manerana ny nosy. Mitsinjara ho any amin'ny faritra samihafa kosa ireo mameno ny salanisa etsy ambony. Araka ireo antontanisa ireo, mbola ao anatin'ny valana retina tanteraka isika izao. Eo ampiomanana amin'ny fandraisana ny andiany fahatelo amin'ny fiatrehana ny COVID-19 rahateo i Madagasikara araka ny teniny filoham-pirenena omaly. Fa samynisaina ny taom-baovao tamin'ny fomba manetriketrika avokoa ny firenena maneran-tany nanomboka omaly tolakandro. Tao anatin'ny valana retina ny fanonan-kalazana izany ka samy nanana ny fomba nentina namarika azy ny firenena samihafa. Saingy tamin'ny ankapobeny dia nangina ny fankalazana izay fetin'ny farany taona sy fitsenana ny taona vaovao izay. Nandray ny taona 2020 sy 2020 tao anatin'ny fifaliana avokoa ny maneran-tany nanomboka omaly tolakandro. Nosantarin'ny Nouvelle-Zélande ny fandraisana ny taona 2020 sy 2020 nanaraka azy hatramin'ny androany kosa ny firenena rehetra maneran-tany. Saika ny ankamaroan'ny firenena no nankalaza ny farany taona sy ny fandraisana ny taom-baovao tao anatin'ny fiatrehana ny COVID-19. Nisy ihany afomanga saingy natao ho haingo fotsiny izany fa tsy natao ho jeren'ny olona tahaka ny mahazatra. Nofoanana ny fety sy ny lanonana maro samihafa nangina ny toerana nateo azy ireo marim-pahafantarana fa fetin ny asaramanitra ny andro. Enjana ny fanaraha-maso mba hisoroana ny fivezivezena sy ny fitangoronana ho an'ny ankamaroan'ny firenena maneran-tany. Nisy ihany ny ireo firenena nandray ny taona tao anatin'ny fiarahany be sy ny maro. Isan'izany Espagne izay nanao afomanga afaka nojeren'ny rehetra. Orakoraka sy hafaliana no nandraisan'ny vahoakany taona 2020 sy 2020 tany an-toerana. Tome fiolona tanteraka teo anoloan'ny toerana nanaovana ny afomanga. Fa mbola tsy voavahatra eto ny olana iraisan'ny mponina dia ny fahazahoana rano fisotro madio sy fisotrahana jiro araka ny tokony ho izy. Faritra maro na eto andrenivohitra na any ivelany no misedra izany ary saika ary anisana fitarainana avokoa. Ho an'ny komunina Ambohijapeto manokana misy ny fodirafitrasa saingy tsy mahamaly ny filana 100% ny mponina izany araka ny nambaran'ny tompona andraikitra tato vaovao mahakasika izay ary. Fa olana maharitra no andraindray ny vahoaka manoloana ny fahatapahan-jiro sy ny tsisin'ny rano efa ho lava manerana ny faritra maro eto Madagasikara. Manampy vonjimaika ihany ireo sy ny bendrano apetraka eny anivon'ny kominina sy ny fokontany tsirairay saingy tsy mamaly ny filanimponina 100% izany araka ny fanazavana raha ho an'ny kominina Ambohijapeto manokana hoy ny ben'ny tanàna. Vonjimaika azy izay dia nezahan'ny ben'ny tanàna ny nangataka tamin'ny jirama ny mba tsy hanafoana anazy ireny satria mbola ao anatin'ny fotoana tsy hoe tena tonga tanteraka ny rano hoe ny rehetra dia mahazo an'izay fa misy fotoana ny rano tsy mandeha dia ireny izany natao fiandry ho andreo izay tsy manana rano ihany koa tsy voatery ny vahoaka rehetra koa nefa no mahatafiditra n'izany rano avy amin'ny jirama izany dia natokana indrindra izany ireny vonjimaika ireny ho andreo olona izay tsy manana lava-drano na ohatr'izay dia mino afa tsy hofohanana mihitsy angamba ny bonbona fa no anampiana azy ary angamba ny mbola ho ataondray amin'ny taona manaraka ty. Tsy ny kominina ihany no manana olana amin'ny jirama raha ho an'Antananarivo manokana
telo andro izay no tsy nandeha ny jiro eny amin'ny faritra Ambondrona sy ny Manodidina vokatry ny fahasimban'ny transformateur. Amam-bolana ny faritra hafa maromaro no tsy nisitraka rano intsony tany an-tokantrano, izay nanaova ny mponina antso avy satria manampitrotraka ny fahasahiranana lalina efa iainan'izy ireo. Manoloana izany indrindra, nitondra ny anjarabiriky no fanampiana ireo mponina manana fahasahiranana ara-pivelomana ny kaominina Ambodrapeto amin'izao fitsenana ny taom-baovao izao anamaivanana izany. Menaka, paty sy kojakoja ilaina amin'ny andavanandro ary nokendrena manokana mihitsy ireo marefo ara-pivelomana. Angaina aloha, izany hoe ireo izay hita fa tena sahirana teto amin'ny kaominina no nalaina, ary manarakarak'izay ihany koa dia izarana ho an'ireo fitaovana ho an'ny andavanandro. Ny hevitra voalohany indrindra izay nampozaka dia hoe mba hiaraka anao fety sambatra mitovy amin'ny olona rehetra ireo vahoaka sahirana ety amin'ny kaominina Ambodrapeto, dia izay no antony hetsika natao amin'ity androany ity. Fa tsy ny mponina eto Antananarivo ihany no maneho izay fitarainana sy tsy fankasitrahana ny jirama izay manomboka mitroatra avokoa ny mponina any amin'ny faritra hafa toy ny tantolo iara. Araka ny fampitam-baovao iray dia ny grevy ny mponina alina noho ny fahatapahan-jiro sy rano matetika. Mifanesy ihany koa ankoatra ireo ny fanekanana ny jirama eny anivon'ny tambazotra sosialy. Fandray vadika ho an'ny vavaon'ny faritra kosa indray isika. Sakafo landaty maro isan-karazany no sarona mbola amidy tamina tranombarotra iray tao Toamasina. Nanao fidinany fotony tamina tranombarotra maro ny fitaliavam-paritra misanany fambolena sy fiompiana tao Toamasina. Tsena miisa valo no nojerena ny kalitaon'ny vokatra sy ny sakafo amidy amin'ireo mpanjifa. Nompotehan'ireo sakafo ary nanaovana procès verbal ny tranombarotra tompona andraikitra fanadidiana makasik'izay ary. Amin'izao vaninandro fety izao, miakatra ny tapanjifana ny vokatra avy amin'ny fiompiana toy ny hena, ny ronono sy ny atody. Nanao fidinana tampoka ny tompona andraikitra avy amin'ny fitaliavam-paritra misahana ny fambolena sy ny fiompiana ho Toamasina ka tsena be miisa valo tao an-tampon'ny tanànan'ny Toamasina no nojerena akaiky. Nojerena tamin'izany ny kalitaon'ny vokatra sy ny sakafo izay jifain'ny mponina mba ho sakafo ara-pahasalamana hohanina mandritry ny fety. Ampolony maro ireo entana mbola amidy, entana efa simba sy vokatra izay efa lany daty hita ka nalaina ry nompotehina avy hatrany satria tsy mifanaraka amin'ny fenitra ilaina teo imason'ny tompona andraikitry ny tranombarotra no nanatanterahana ny famotehana ny vokatra. Taorian'izay, nisy ny procès verbal izay ny fanaovan'ny rotonta sony. Misy ny fanapotehana avy hatrany raha ohatra ka voamarina fa tsy mifanaraka amin'ny fenitra tokony ilaina zany ireo vokatra ireo. Anatin'izay zany no hoe ny daty a, ny tokony ny voaja tsara zany ny daty satria ny vokatra sahala amin'io zany rehefa tonga any an-tsena dia voatondro mazava tsara ny daty namokarana anazy a sy ny daty farany tokony anjifana anazy. Ka rehefa ny sifananrify amin'izay zany ny vokatra dia misy ny fepetra raisina dia ny fanapotehana avy hatrany a ireny vokatra ireny a eo amason'ny tompony ary anaovana procès verbal mazava tsara ary voasonihany ny an-dany sy ny ankilany. Manentana hatrany ny tompona andraikitra amin'ireo mpanjifa tonga manjifa ny vokatra azo avy amin'ny fiompiana amin'ireny tsena be ireny mba anara-maso hatrany ny kalitao sy hijery ny daty nanamboarana azy, indrindra ny daty farany azo namihinana ny vokatra mba hisorohana ny fanampozinana ara-tsakafo. Efa hijanonao amin'ny faritra Toamasina izay hatrany isika. Saron'ny polisy avy ao Toamasina ny tambazotra na mpanendaka sy mpangalatra moto. Olona miisa dimy no voasambotra tamin'izany. Ireo olona mpivezivezy amin'ny alina no tena lahasibatra izy ireo. Nanao be midina ny polisy ny faran'ny herinandro teo ka ny faritry tanambao 5 no tena nofehezina na fanana azo ireo vokatra ireo. Angomavao makasika izay ary. Tao anatin'ny roa herinandro, maro ireo fitarainana voarain'ny mpitandro ny filaminana ho Toamasina, indrindra fa ny ao tanambao 5 izay nandrenesana antso vonjy matetika. Mitaraina ireo ny arambohina fa mitondra fitaovam-piadiana toy ny antsy lava ireo mpanendaka moto. Ireo mpiasa miasa amin'ny alina sy ireo mpivoakarina no tena lasibatra.
Nisy fidinana ifotony nataon'ireo polisy avy ao amin'ny boriboritany voalohany ao Toamasina. Napetraka ny paikady sy ny velapandrika. Iny tokoa fa tokony ho tamin'ny iray ora maraina no nahatsikaritra telo lahy nampiditra moto ao an-tranon'izy ireo. Tratram-bodiomby ireo telo lahy ary ny aiky fa nanao ny elony anenjehina azy, asa fanendahana sy alatra moto. Efa tonga tato amin'ny toeram-piasana ireo dia soka fanavitra ny fanadidiana. Eo am-panaovana fanadidiana izahay no nahatsikaritra karatra na mpianatry ny alliance izay misy numéro. Dia tonga dia natsona avy an-trano ilay olona, dia namaly ilay olona hoe izahay ny tokony ho karatra io a. Dia lasaina nakaty. Dia efa tonga teto ilay olona dia tonga dia miteny hoe alay io moto io a ravana ny 29 alina teo amin'ny tamin'ny valovalo ny sivy teo amin'ny lalana hiditra ny vavadindreo mihitsy. Dia mazava ho azy moa izany fa tonga dia mitoy fanadidiana ary tao anatin'izay fanadidiana izay dia miaika izy telo lahy izay nanao an'ilay fanafena fa alatra moto no ataondrareo ary isan'ny anankiray alatra ataondrareo moto avy io a. Fantatra fa misy vehivavy miisa roa miara-miasa amin'izy ireo voaroiroy amin'ny famarotana ireo entana alatra izy ireo. Natolotra ny fampanoavana ny raharaha taorian'ny fanadihadian'ireo olona voaroiroy. Efa hitsidika kely an'i Ouganda isika, hitatitra aminao ny fomba ny ankalazana ny fetin'ny faran'ny taona tao Kampala renivohitra. Nankalazaina tanatin'ny fiaraha-miaina ny valana retina ny faran'ny taona ho azy ireo tahaka ny tany amin'ny ankabeazan'ny firenena afrikana ihany. Tady baovao makasika izay ary. Des Ougandais ont accueilli la nouvelle année dans une ambiance de fête. Tena tiaravona tanteraka ny nitsenandreo Ougandais ny taona vaovao. Raha toka no ferana ny fandefasana afimanga mahazatra dia tsikaritra kosa ny hamaroan'ny olona tanatin'ny bara sy ny toeram-pilanonana tao Kampala renivohitra. Misy amin'ireo Ougandais sasany no manana fanantenana ho an'ity taona vaovao ity na dia maro azy ireo nametraka ny ahiahy ho amin'ny fianakin'ny koronavirus. Mbola misokatra hatrany ny toekarena ao Afrika Atsimo, mino fa hisokatra hatrany io toekarena io. Navesatra ho an'ny Ougandais ny taona lasiny ary fantatro mora resana izy ireo anaja ny fepetra rehetra toa ny fanaovam-baksiny. Mety ho lasa dala ny olona raha mbola hisy fikatonany indray. Efa nalefahana tamin'ny volana septambra lasa teo ny ankabeazan'ny fepetra miantraika amin'ny toekarena ka ireo sekoly sisa no mbola mikatona. Tokony hatsahatra ihany koa ny couvre-feu ka hianarana ny miara-miaina amin'ny valana retina ho ireo Ougandais sasatsasany indrindra fa ireo tanora. Efa eo amin'izay maresaka iraisam-pirenena izay hatrany, miisa 200 ireo olona namony ainy androany tao Inde. 300 hafa kosa naratra noho ny fisisihana tao amina toerana masina iray any an-toerana. Raha ny fanazavain'ny solotenany tompona ndraiky mpanjakany any an-toerana, niroatra ny olona naniry ny anao vavaka manokana amin'izao fahatongavan'ny taona vaovao izao ka tsy voafehy ny fandaminana mahakasika izay. Tato baovao ary. Tokony ho tamin'ny telo ora maraina no niseho ity tranga namboizana ain'olona 200 sy naharatrana olona hafa 350 tany Inde androany ity. Araka ny fanazavana, niroatra ny olona angatam-pitahiana sy vavaka manokana amin'izao fahatongavan'ny taona vaovao 2020 sy 2000 izao tany Matava Eshino Devi, iray amin'ireo toerana masina Indo ahitana olona betsaka indrindra any avaratry Inde. Noho ny COVID-19 dia noferana ho 5,000 sy 2,000 isan'andro ireo olona afaka tonga any amin'ny toerana masina io, saingy tsy voafehin'ny tompona andraikitra ny fandaminana izany ka izao nitarika fahavoazana izao. Teo aloha kosa manodidina ny 1,000 isan'andro ireo mpivavaka tonga ao Matava Eshino Devi. Ankoatra io toerana masina iray io, manana toerana masina antapitrisany ry zareo indianina manerana ireo faritra rehetra ao aminy ary tena manandanja amin'izy ireo avokoa ny ankamaroany ireo toerana ireo. Izany indrindra no efa nanokana ny governemanta nasionalista Indo volabe tamin'ny fanatsarana ny fotodrafitrasa tamin'izy ireny hanamora kokoa ny fidiran'ireo mpivavaka hisorohana ny loza tahaka izao.
tsy voahiditra angandroany ity ihany mantsy fa efa nisy fionana roa tamin'ireny toerana masina ireny no namoizana ain'olona mahery ny 70 ny volana aogositra sy septambra 8/2. Tamin'ireo mpivavaka indo atao Himachal Pradesh avaratry Inde sy tany Rajasthan andrefana. Dia izay maresaka avy ao Inde izay no namarana ny fampalalam-baovaontsika ho an'ny ity takariva ity. Famelohan'ny tena isarahantsika dia ndeha ho atsidika aminao sahady ny vinany mety ho toetry ny andro ho an'ny rampitso alahady araoara. Toy ny mahazatra anao hatrany dia any amin'ny tapany avaratry ny nosiany ihany no anomboantsika an'izay vinany mety ho toetry ny andro izay. Ifandimin'ny rahona sy ny masoandro ho an'ny savasidiana 13°C ka hatramin'ny 33°C ny maripana. Ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro saingy ho arahinorana ho boeny, melaky, sofia ary betsiboka 16°C ka hatramin'ny 15°C ny maripana. Ho tsara ny andro ao aloatra mangoro analanjoroa fo ary atsinanana eo anelanelany 20°C ka hatramin'ny 13°C no viny avinaina ho an'ny maripana. Ifandimbiasany rahona sy ny masoandro ao Bongolava sy Itasy ho arahinorana kosa izany eto Analamanga sy aovakina karatra viny avinaina ho 8°C ka hatramin'ny 13°C ny maripana. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro ary ho arahinorana ihany koa ao amorony mani matsehatra ambony iorombe vadivavy fitovinany ary antsimo atsinanana 7°C ka hatramin'ny 13°C ny maripana. Ho an'ny faritra menabe sy atsimo andrefana androy ary anosy ihany koa dia ho tsara ny andro eo anelanelan'ny 20°C ka hatramin'ny 13°C no vinavinaina ho an'ny maripana. Dia izay vinany mety ho toetry ny andro izay tompoko lasy tompoko vavy no nanakantona tanteraka ny fiarahantsika tamin'ity takariva ity. Ankasitrahako feno ianao naharitra niaraka taminay teto hatramin'ny farany. Manome fotoana ho anao amin'ny alatsinainy tahaka izao indray. Elomary. Des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mais vartas manambocha faravaka vous la foutre si vous l'amène. Sa hazo andrich. Manatuna omni galerie 9 Tsarlalan, box 8, na building complexe Ampiflou. Libi, mon détergent préféré. Libi nettoie. Libi vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libi, green and healthy home. Matezatol la manulchanao iruintana azoantka si murendinja waman. Tolondulé, galvabac, tuile siam. Amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Mateza Toll ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aiza matahotra? Vitovito ireo tasio dia afaka. Alona fotsiny. Tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba. Manitra sady tsy manimbatanana ny vovotsavony S23. Valo ambin'ny folo taonany mihoatra ve ianao? Naniry ny anao vaksiny miaro amin'ny koronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana aza. Mitondra karapanondro, tongava fa tombontsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Biscuit potata nanolotra anao teo ny LGT. Essaye vite les goûts potato et spicy. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Potata! Madu la landa va miaraka amin'ny l'arc. Cool! L'arc, ça fouille à joie. L'arc, manolotra ho anao ny LGT.